Salut daholo e! Hira ambony reo zany a, mahafinaritra ahy reo groupe reo a, hira efa tamin'ny 2004 zany hira zany, bon hirahira kely ohatran'izay fotsiny, fa salut daholo a, matetiky tsy hoe mateti-piavy eto a, fa tena tsy tokony atoritory mihitsy tsika, azonareo, ho an'ny firenena, ho an'ny Malagasy. Satria mbola betsaka isika no mila fohazina. Amiko aloha dia tena tsy tsy manana droit mihitsy isika hoe atoritory. Raha mbola mahatsapa tena hoe mpanohatra manohatra ny fitondran'i Rajoelina io dia tsy ara-dalàna. Dia tiako marihina eto aloha, za aty ivelany miteny, aty ivelany miresaka aminareo fa ny tiako marihina dia hoe zay aty ivelany miady Tena miady mafy zay ho anareo aty. Hainay mody miady a, fa zay tena miady mafy ho anareo aty a, indrindra indrindra ho anareo any Madagasikara. Tsy mila tsy mila hazavaina angamba hoe inona ny antony a, fa de zay. Zay Malagasy aty ivelany a, misy koa zay, misy zay a te hody, misy zay a tokony hody, fa tsy afaka, tsy mety, satria arakaraky ny situation moa zany io. Zay. Fa ny tena tiako hazavaina dia zao, io a tsy avelantsika hoe ahazo aina mihitsy, indrindra indrindra zao am'zao fotoana zao, am'zao situation am'zao fotoana zao a, ry zalahy reo an, satria tena aza matahotra anao fa tsika manana maso tsika ao, ary ny rindrina ao a misy sofina. Iny nomination gouvernementa iny an, reny tena henjika alika fotsiny reny, nananganana an'ireny gouvernementa reny. Fa arakaraky ny nanaovana iny nananganana iny gouvernementa iny an, no mampikorontana an-dry zareo ao. Fa zany hoe hainy ny manafina an'le korontana, de ohatran'ny tsy misy n'inona. Fa izy ao an, efa mifampiandry izy ao, efa mifanao menace izy ao anatiny ao. Fa na izany aza, na izany aza, manafatra amin'ny miara-monja tsy mangamasaka io. Zay. Fa ataontsika hoe mora mihitsana, zay angamba no tena marina. Fa raha ohatra isika hiresaka kely an'iny iny nomination nataon-drahalahy teo iny an, dia ho lazaiko anareo zany zavatra tsy ho hitanareo any amin'ny télé, tsy ho hitanareo any amin'ny vaovao an, ny zavatra niseho. Fa tao anatin'ireny izany dia nisy nanantena ny tsy misy. Zay. Ohatra fotsiny an, ny zanak'i Maranty, Ny zanak'i Marandy nanantena mihitsy hoe ho lasa ministra dia efa nanao arrosage be tao amin'ny tanàna kanjo tsy nisy. Nisy nitsipaka, voatsipaky ny vato. Aleo aloha angamba tsy teneno ny anarany fa mba mba hoainina kosa izy a, fa tao anatin'ireny a dia nisy nanantena nanantena ny tsy misy mihitsy a, nisy ny après midi an'ireny ary ny après midi amin'ireny mbola manantena hoe ho voatonona ao fa voadaka koa. Ny kano Raholidera sy ry Rasoamaromaka moa zany tsy dia mba mahamenatra kosa. Fa dia izay a, eto azonareo an-tsaina ve le ministra atsangan'i Rajoelina? Le ministra amin'izao fotoana izao hoe i Valérie ohatra, raisintsika Valérie ohatra amin'ny transport. Valérie miaraka tafaraka amin'i Rina, Rina, Rina bisikileta no resahako. Ao amin'ny transport, air, mer, terre. Tadidio fa Valérie ireny, ireny no namoaka ny autorisation an, tamin'ny namoahana an'le volamena 73 kilo 500 ireny. Aza, aza, aza kely tadidy tsika. Valérie ireny no namoa ny détournement na Covid io. Zay ny zavatra misy. Minisitry ny fitsarana, io ilain-dralahy io, mety amin-dralahy io satria io zany efficace amin-dry zareo io miasa amin'ny fitsarana io. Io a tsy mba io ny afaka manao bizina ny vadin'izy io ka avocat azonareo ny vadiny io le rabatteur ny avocat ny mpanao bizina rehetra mahafantatra an'io vadiny ny vadiny eo amin'ny fitsarana io de ny rabatteur amin'ny fitsarana iny a alainy ianao a de miresahana inona ny fanarahana de Valérie i le tsy Valérie fa le minisitry ny fitsarana iny iny no mamoaka ny didy Naina vazaha moa zany, naina vazaha tsy inona no resatsika amin'ny naina vazaha fa tsy le fako, tsy le fako navelan'le alika lahy iny mihitsy ny problème a! Ho resahako le fako rehefa any amin'ny faraparany any fa ty izy napetraka zareo ato amin'ny fanajerena ny tany ao amin'ny aménagement de territoire. Tena azonareo an-tsaina ve ny grave amin'le zavatra? Aza adino ny an'ny afera nataon'i Naina Vazaha a! Nanao an'ireny le SMA sy ny ino ty le ato ino ty Samva. Dia ilay navadiny privé dia avy eo koa mbola notsondrosiny indray koa ny tany amin'ny CNaPS. Dia amin'izao fotoana izao izy ao amin'ny aménagement, aménagement an. Ho tafaraka amin'ny hiaraka ao amin'izay zao nisy tsy hoe hiaraka ao fa olona mpiakambo ireo any Hiajo, Hiajo mpangalatra tany tay be ireny. Ireny zany hitantsika hoe any amin'ny C dix, C onze fa amin'ny politika izy any. Fa izy ambany ry Naina manana club hafa. Zavatra tsy mitovy a. Fa reo zany zao tafaraka ao a, i Hajo a, i Naina, i Ravato Bleu. De tsisy tsisy tany intsony amin'ny Malagasy io ao Madagasikara io. Reo. I Tinoka moa zany, Tinoka mivonto ny orina any, mbola tsy fantatra inona no tena eritreritr'i Nedala satria normalement raha tsy Nedala dia be molotra no tokony nahazo ny toeran'i Naina io. I be molotra indray moa zany dia tsy miteny izy a, izy tsy nanao cinéma ohatran'le fanaon'le mody mitomany na hoe mody torana satria fantany hoe fantany hoe provisoire, tsy tsy problème-ny. Dia nilamina izy a, tsy tsy mila nampiasa an'le magie-ny izy, azonareo? Fantany hoe provisoire. I Edgar moa zany tsy niteny satria i Edgar mahafehy an'le business eo amin'ny varotra. Hitanareo na le vary ary tsy tsy henonareo i Edgar. Izy tonga dia manao tsangambato be fotsiny, tsy miteny tsy mivolana fa dia izay fanarahanareo dia mety amle hono zany Edgar io. Ny Augustin moa zany dia io hitantsika io a, avary nakary nakary nakary, Augustin dia iny fatsioralahy iny a, iny jokotsirika efa hatramin'izay hatrany Melun izy dia efa jokotsirika. Fa ny amin'i Augustin dia izao, avelao izy hanorina trano hafa indray. Fa izay trano foroniny ao dia ho ataontsika tranom-pokonolona. N'inon'inona mitranga eo dia manambita anareo izay manana toerana hananganan'i Augustin trano hafa indray. Zay ny amin'iny. Fa ireo zany moa izay zany moa le izy e, ohatra io zany ohatran'le gouvernemanta tsangana vaovao le le teo aloha ireo, hoe ministre vaovao hoe bra bra daholo. Tsy misy firy volana akory dia tonga dia mipoitra daholo ny bonbon sucette, mipoitra daholo ny écran plat, mipoitra daholo ny fanondranana vola, ny retraretra. Ny fanaparam-pahefana moa zany tsy tenenina intsony. Ka dia amin'izy ity zany an, tamin'ny nanao an'izy io i Rajoelina zany dia mba nanazava zany hoe tena henjana be mihitsy ny henjana be mihitsy ny fanaovana ny candidature an'io an, nasiany any CV a, dia nanao test psycho daholo ireny an, dia nanao exposé tsirairay hainoana hoe ahoana marina ny paikany ity. Ny parade moa zany dia le hoe nisy tanora 28 ans dia ny MAE 36 ans. Tsy hiresaka an'ireny tsika, avelo izy hiasa. Manana resahana tsika, te hiresaka an'ireny, tsy miresaka an'ireny tsika, ary ireny avy aty ivelany tsy avelo izy ireo. Fa zao, tsika hozy ry tsika hozy Rajoelina zany dia hiditra amin'ny digitalisation. Ary tsika tsy manao kolikoly. Ary henoy ny vahoaka, tadidio tsara zay a. Henoy ny vahoaka hozy izy ny adala. Dia zay zany. Fa ny pire tamin'ilay izy le le gouvernement dia zao, izy ty nampiany an'ity le hoe secrétaire d'Etat ty. Hanao inona ary le secrétaire d'Etat hanao inona? Azonareo? Io zany ohatran'ny hoe couverture. Mibizina ato ianao an, dia rehefa nidofotra ny ato an, dia ato amin'ny secrétaire d'Etat ndray man- ato indray ianao miresaka. Io zany raha basy an, dia double canon. Amin'ny affaire io an, double couloir. Ny tanjon-dry zareo zany amin'izay fotoana izay dia hoe amin'izao fotoana izao dia hampandroso an'i Madagasikara mandritra ny dimy taona. Fa tsy any nefa ny plan, tsy any ny plan-dreo, tsy any mihitsy. Izay no lazainy amintsika officiel, officiel hoe izay zany dia hampandroso dimy taona hiezaka. Fa tsy any ny plan-dreo fa ny plan-dreo dia izao, manana namana tsika ao an, plan-dreo dia izao, manangona, mandroba le maximum anatin'ny roa taona. Zay ny plan mandeha ao. Ny ny Rajoelina mba nazava hoe dimy taona tsika manangona dia samy mipitika, dia iny izy zany samy mipitika daholo. Fa ny an'ity zany tonga dia roa taona manangona, izy tsy mieritreritra ilay telo taona ambiny eo. Fantany koa ny zavatra miandry azy. Zay ny amin'iny fa resahana fotsiny zany ilay izy fa ny zavatra tiako resahana zany zao dia zao hoe ahoana amin'izay ary zany isika vahoaka. Inona ny atao? Za eto a, tsy tsy miankina mihitsy ahako amin'ny resaka hoe antoko politika, tsy miankina mihitsy aho amin'ny olon'ny politika, na hoe C dix io a na C onze io. Da iza ve nama ao ao amin'le C dix ao amin'ny C onze io a? Samy naino angamba isika, misy anankiray iny teny tsy ho tononiko ny anarany. Ny an'ilay izy zany dia hoe tsy tsy ny problème tsy le hoe tsy le hoe Rajoelina frantsay. Hoe ny alika. Zay tsy problème hono le Rajoelina frantsay fa inona zany no tena ampadiadavina lerony? Fa de zao, io reglentsika zany io zavatra io a, reglentsika entre vahoaka sy ny pouvoir en place, zay no izy. Zay ny fandehan'io tolona io. Tsika vahoaka tsy manaiky mihitsy ny jadona, tsy hanaiky mihitsy tsika ny herim-pamoretana. Misy mandefa MP amzareo ao a! Za za moa tsy mijery hoe fake ity na tsy fake a! Fa misy mandefa MP aty amiko aty a! Zareo moa mijery an'itony video ataoko itony. Anankiray ihany no valiako amzareo reo. Misy nanontany tao de novaliako izy a! Tsy mbola manangana an'le guerilla aloha. Fa aza matahotra aloha de aza maika. Ary mampime amzareo a! Mandrahona, manao menace. Azonareo? Ohatran'io ataon-jareo amin'ny ary tsy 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 za rery an! Ohatran'ny ataon-jareo amin'io izy ity Christian Afakandro any Majunga, manao menace ry zareo. Ary zay no tiako ho fantatrareo an, fa ny menace misy na aty ivelany ary. Indrindra indrindra moa zany fa Madagasikara na Madagasikara efa tsy vitan'ny menace intsony fa misy efa misy victime. Ka samia tsika mailo an, samia mitandrina. Fa tena oui, manana tena manana olona mihitsy ry zareo a, mahavita hanao execution gratuit. Le izy mantsy tsy hoe, le izy tsy hoe gratuit akory. Fa rehefa omena trano ianao a, de omena vola ianao a, de omena V8 ianao a, de ataonao zay te- zavatra teneniny retsy. De iny ianao lasa Rambo vetivety eo. Fa io koa, ao koa nefa, ao koa nefa le pacte amin'le ratsy. Ny le hitantsika ireny, ireny olona vonoina ireny a, tapa-doha, tapa-tanana, tsy hita ny vatany, tsy hita ny tongony. Ireny le atao sorona ireny. Fa ny zavatra maha mahakamo an'izy ireny a, le olona irahana zany tratra foana. Fa le olona tena mila an'iny zavatra iny, tsy mety tratra. Ka raha ohatra hanao enquête, ny mpanao enquête a, de atombohy eo amin'ny gouvernemanta. Zay no tena teneniko an'lisany. Atombohy amin'ny gouvernement raha te hahafantatra an'io zavatra io. Ary izao a, alohany, alohan'ny hi-s'adresser-ko amin'ny fitondran'i Rajoelina sy Rajoelina en personne, dia mamerina aho aminareo vahoaka. Miady tsika. Miady ho anareo zay a, miady ho anareo ny tenako. Hein? Za tsy manam-bola, ny vola tsy force, Ny vola, ny vola isaka, ny vola passe partout fotsiny. Fa raha force ny vola, efa atao mihitsy, efa natao hoe tsy mety marary ianao a, tsy mety maty. Zay. Fa ny an-dRareo zany de zao, ny force an-dRareo, an, ny zavatra tena hoe io ino ataoko anareo tsy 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 force mihitsy le vola fa ny vo Raha azo atao an, ny tsy maty, azo atao ny tsy marary, voavina, voavina ry zareo no nandevina, ny clan-dreo mpanambola ireo, clan-dRavato. Zay, nefa mpanambola izany. Zay. Ny zavatra tena takiko fotsiny, ary insistiavako amintsika, dia zao, ny firaisankina, ny fifampatokisana, dia ny firaisan-tsaina, le jour J. Zay. Fa ny tanintsika, tanintsika nama efa tena anjakan'izay olona tonga ireo dia manjaka daholo. Na sinoa karana, ny karana moa zany resaka ny karana tsika tsy ho atsy a, fa reo nanomboka ny dingindrambo vao nitsangana ny governemanta. Mitady raharaha reto karana reto. Fa manjaka daholo izay te hanjaka ao. Isika zany dia zao, isika ihany no afaka manafaka io firenentsika io. Tsy afaka, tsika ihany ny afaka mamonjy an'le vahoaka reo. Hiala amin'ny jadona dia hiala amin'ny tebiteby isan'andro isan'andro. Zay ka tsika no mahita azy. Hum. Reo a tsy mafy zany reo. Ara esory anatin'ny eritreritrareo zany hoe mafy reo. Tsy mafy reo, tsy arakaraka ny fampisehoana intimidation ataony. Non. Esory ao anatin'ny saina hoe ka ry zareo tsinona no eo amin'ny pouvoir za koa nanana an'izany an, za koa nanana an'izany toe-tsaina izany hoe ka ry lerony efa eo amin'ny pouvoir ka inona indray, non. Fa fandemen-tsaina izany. Zary izay no mahatonga an-jareo hiteny foana hoe izahay izao no eo amin'ny pouvoir, izahay izao no mitondra. Fa io fitondrana tsy rariny io. Ary mpitondra tsy ara-dalàna satria vazaha. Fa mila ho ampatsivina antsika hoe mila ampatsivina hoe vazaha, vazaha no mitondra an'i Madagasikara amin'izao. Io. Firy koa ny vazaha mbola ao anatin'io ministera io? Fa amiko raha vao vahiny ka miditra ao amin'ny fiandrianam-panjakana na fiandrianam-piainana izay filajantsika azy a, dia mpitsikilo amiko. Zay. Fa tsika zany zao afaka manao plan, misy mieritreritra zany tsika zao hoe tsy nety ary le fifidianana fa zao pehana izy any amin'ny législative. Tena miala tsiny aho fa tena miala tsiny ary indrisy. Fa tonga dia lazaiko eto, misy vato, misy vato misakana ao a, ary feno vato io. Misakana amin'ny législative io. Fa raha manana plan dia manao plan hafa. Raha tena nanao zavatra dia tamin'iny fifidianana iny nanao zavatra fa tsy izao vao mitabataba hoe législative ataontsika masaka. Zay. Ka hiditra amin'i Rajoelina sy ny sy ny manodidina azy amin'izay a. Zay no tena antony anaovako vidéo androany. Hmm? Mbola tsy eo moa zany, mbola tsy feno a, mbola tsy eo daholo ry zareo hoe eo daholo ny ino ty, ny député a, sy ny ny sénateur, ny gouverneur, tsy haiko ny gouverneur mbola hisy na tsisy. Fa reto le nase masoandro reto aloha zany no resahako a. Reto le sy le miasa ao ambadika ao. Mba tsy mba tsy ilazako anazy hoe reto le mpiambina anazy reto, le mpiaro an-dry reto. De zao, zahay a nandany fotoana a volana taona niomana satria efa fantatray a mankaiza mankaiza io politika malagasy io a midona mankaiza. Zay. Io tsy rehefa tsy rehefa hoe efa hitantsika am'izay zao hoe efa metery le lalana de hita am'izay zao hoe iza no iza. Ka aza manofy mihitsy lisany. A? Marina fa misy lisany efa nanao arrosage a, hoe nahazo pouvoir. Ny sasany amin'ity week-end ity nanao ny arrosage-ny a, Tsy ho any zay aloha, tsy haiko teo zay amin'ity week-end ity a. Manaova fety eo lisany. Fa ampidiro ao anatin'ny lohan'ny lisany a. Tsy haharitra ao lisany a, tsy haharitra ao a nareo. Zay. Teto moa zany efa niteny, efa niteny aho hoe za tsy hamoaka ny stratégie eto a, sady tsy hamoaka ny stratégie a, tsy hamoaka ny daty. Donc tsy mila miresaka. Ary za tsy mangataka ary tsy manantena mihitsy zahay hoe hiova lisany. Na hoe miovà nareo a, miovà lah Rajoelina. Non. Tara loatra. Nareo reo zao a, nareo zao tena mahatsapa mihitsy nareo hoe ny hatezeran'ireo vahoaka ireo a amin'izao fotoana izao. A. Za tsy miteny hoe ny hatezeran'ny ambany tanàna fa ny hatezeran'ny vahoaka. Resahako. Fantatrareo tsara koa fa miandry fotsiny ireo vahoaka ireo. Izay mitranga eo, inona miseho, na mahita mpitarika izy, na misy pitik'afo mandeha fotsiny eo, na izay dérapage-n'isany manaraka eo, dia lasa io. Fa na ny ao amin'isany ary, na ny ao amin'isany ary ange misy miandry koa, misy miandry fotsiny kosa ny ao amin'isany ao. Na na civil io, na miaramila io, na mpiasa tsotra io, tsotra io, na na chauffeur io, na gendarme io. Misy miandry fotsiny koa ao. Ka lisany tsy hahatohatra anay mihitsy na ahoana na ahoana. Na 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 ny teniteny foana na ny ao an-tanako ara tsy zakan'isany, tsy zakan'isany. Ampianisany. Niaritra izay hoa, niaritra ary nanomana, niofana. Ny force anisany dia io vola io, force, ny force anisany dia ny vola, dia ilay intimidation, convocation dia fanagadrana kely etsy sy eroa. An? Dia io quelques milices, dia quelques dalo dalo tsy manana expérience. Fa tsy mandaitra ireo, tsy makaiza ireo. Misy aminareo moa zany rehefa mba fetsy a, dia mba nitsoaka mialoha, lasa mipitsika. Fa ry tsy afa-po sy ry mbola vita, ireo. Jereo fa na, jereo fa na, na, na mpanandro ny lesona ary misy miala pa. Ankoatra an'ireny vonoa lisany ireny. Fa dia velisany hoe tsy fantatray iny vonoa iny vonoa lisany tao Isoraka iny. Ankoatra an'izay tsy tsy lazaiko. Efa manomboka miala pa mipidika tsikelikely ny fetsy. Ty ty misy entre parenthèse kely aho mampime anao fa Za tsy hiteny hoe namako izy namako fa za tsy hiteny hoe député izy na ministre izy manjary tonga de kobon'ny lisany. Efa indroa mantsy naheno izy ity fa taty amiko izy vao tonga saina. Atsoniny ary hoe Marco sao de mila V8 elah. De za mamaly azy hoe olo ty za tsy foza fa elah ve ah amidiko lesy ny V8 ko. De efa manina amidin'lah V8 n'lah ny iny ara mba amen'ny président lah fa tsy manana vola hividianana gasoil am'le V8 ry lerony nefa le V8 zany zarazarainy eny. Zany ny toe-tsainy le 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 miaraka amin-dRajoelina ao. Da mba lery moa zany namana de voaompa ihany izy na zany ary. De ifanarahana eo. Ka zao lisany, lisany le tena le manapatra ny fahefana, manapatra manao fanaperam-pahefana ao an, mampitahotra an'le mponina ao am'le toerana misy an'isany ao, indrindra indrindra ny isan'ny sénateur reto, isan'ny gouverneur reto, lisan'le officier reo, na koa lisany le mpanao raquette ao amin'ny tanàna ao. Ho tononiko ialahy ry izy ty misy vadin'ny TV plus ty. I izy manino alay azafady. Nicolas Rabemananjara. Ialahy sy ny ekipan'lah manao raquette an'ny mpivarotra sy ny mponina io. Efa ato, efa ato, ato anatin'ity liste ity lisany. Tsisy atahorako ny manonona anarana fa miala tsiny aho. An? Izay, izay ny an'isan'ireo. Ho an'i Rajoelina, Rajoelina moa izany dia iny, iny izy, izy ity manao ino ity? Izy ity miwerawery ity a, ity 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 manao défi. Izay moa izany efa toetran'i lery izay. An? Dia ilay izy mitsiky vendrana dia mibotsimbotsina pour rien iny. Iny izany moa physiquement fotsiny fa ny problème an'i Rajoelina, ny problème an'i Rajoelina dia izao. Ialahy matahotra ny ho faty an! Ny maniry an'ilay ho faty aloha betsaka, misy en million. Ny marina kokoa zany dia zao, matahotra ialahy ny hoe hisy hamono. Zay zay ny zavatra ataon'ilahy fa zay no mahatonga ny fisian'ilay garde de corps-n'ilahy arme invisible ireny. Misy président Rajoelina tsy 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 mila garde de corps a. Fa bon za tsy andeha hanao cours-na sécurité amin'ilay eto hoe zao ny escorte, zao ny prestige, et cetera. Fa hoy za hoe normal ialahy raha ohatra ka matahotra ny ho faty. Satria efa henon'lah, efa henon'lah ny fofona vanja. Za tsy ampatsahan'lah fa efa lalovan'ny vanja ny oron'lah. Dia matahotra ialahy satria amin'ny ratsy ataon'lah amin'le vahoaka. Azon'lah. Izao anefa, tsy tokony hatahotra mihitsy lah hoe ho faty. Satria izao, hoe hisy hamono ialahy na ohatran'izany satria hatramin'izao lah mbola velona. Azon'lah. Nefa ialahy olona alam-bahoaka 25 millions, tsy ataoko hoe 27 fa esoriko ny ankizy. Nefa ialahy olona alam-bahoaka 25 millions, ialahy nefa mbola velona zao. Zany hoe zay zany tsy mpamono olona zay Rajoelina, zay tsy mpamono olona. Fa zay kosa aloha manasazy. Laza izy, zay de misy. A? Lisany a, elah ny mpamono olona, mpamono vahoaka, fa tsy zay. Ny sahaza ny lisany zany, ny sahaza ny lahy de ny prison. Za tsy tsy hanao zay hampipikilote an'ilay eto akory fa ny marina no lazaiko an'lah. Zay ny but anay io. A? Ny fitondrana, io fitondrana, après an'izay aloha ny fitondrana, io tsy maintsy misy hitondra tsinona, dia ifanarahan'ny politika eo fa ny tsy ilàn'ny olo-manga io Madagasikara io, misy olona mijoro foana eo. Fa ny anay a, dia ny anasazy an'lah ny groupe-ko, zay. Zay ny but. Tsy mendrika intsony ny isany hitondra an'io Madagasikara io. Tsisy hevitra. Tsy mendrika intsony ny isany hoe milaza ho ray aman-drenin'ny vahoaka. Ary tsy an'lah Madagasikara Rajoelina ka vao miteny lah isaky ny miteny lah dia hoe ozy aho hoe dia nanapa-kevitra aho. Dia nanapa-kevitra izay mivady. Io izy dia nieritreritra izay dimy mianaka. Tsy an'lah Madagasikara le banty e. Sao atao définition amin'lah zay atao hoe asina président zany. Izahay an tsy mila olona mampahory vahoaka. Zay. Tsy ilainay zany Rajoelina. Dia manao tsindry, manao tsindry, manao tsindry amin'ny vahoaka. Tsy mila. Zahay tsy mila an'ireo le ino reto le akoholahy sy akohovavin'lahy reo, tsy mila ny olona ohatran'ireny. Fa reny ny sazy anisan'ny rehetra eo a, dia ny prison sazy anisan'ny rehetra eo ary zay ho avy zay zavatra zay. Tsy aggraveko ny resaka fa ataoko tsotra. Tsy efa ampy ve zay Rajoelina, tsy efa ampy ve zay nangon'ny lisan'izay a, tsy efa ampy ve zay zay nalain'ny lahy zay, tsy efa ampy ve zay. Henoy ny teniny, henoy tsara ny zavatra teneniko, henoy tsara ny tenin'ny zanak'ialahy. Le anankiray le faharoa le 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 mandraindray za le mandraindray iny, mitovy amin'ilay ihany iny, taty à Paris, tao amin'ny boîte de nuit any Champs Élysées io. Mankany mantsy, ry zareo mantsy an, azavaiko anareo kely, manana groupe ry zareo eto ato an, eto à Paris, ireo ba milaza azy ngetriketrika ireo an, miaraka amin'ny ankizy zanak'i Ravatomanga sy ny namany sy namany, dia rehefa mireva zao dia ato amin'ny boîte de nuit ato amin'ny Champs Élysées. Tamin'izay fotoana izay ny zanako tao, tsy niaraka tamin-dry zareo akory aho, fa ny zanako niaraka tamin'ny olona hafa. Dia niantso hoe ny zanaky ny président dia hay ve hoa. Dia inona mba tenenin'ny zanak'ialahy iny? Hoe zahay na tsy mianatra ary na tsy miasa ary dia tsy problème fa efa milamina be zay. Zany no tenin'ny zanak'ialahy iny. Ireny izy ireny zao ny redouble tany tary amin'ny sisiny tary. Tsy mihontsina mihitsy lisany. Satria efa feno. Zay ny tratra an'izany tsy miala ambanin'ny volokorona. Lisany tsy mihontsina, any amin'ny lisany ilay zavatra. Ka zao ny teniko amin'lah Rajoelina, zao ny hafatra ataoko amin'lah ary tadidio ary averin'ireny alohan'ny atolo azy tadidio tsara zavatra teneniko zao. Io a, arakaraky ny nijalian'ireo vahoaka ireo, ny hahamafy an'ireo. Zay tadidin'lah tsara zay. Arakaraky ny nijalian'ireo olona ireo a, ireo vahoaka ireo a, ny hahamafy an'ireo. Zay ny zavatra tiako ampitaina androany a, ny hafatro farany fotsiny dia izao, ho avy ity ny période-na cyclone, tadidio tsara fa hatramin'ny avril ny cyclone, ireo fako ireo moa zany a, efa nanome idée, navoaka tao amin'ny murako tao ny idée hoe tsy dobasin'ny lasantsy any ireo fako ireo dia dory any. Misy ny misy ny mety misy tsy mety a, zany hoe rehefa mandoro azy tsy hoe ny ze fako ao akaikin'ny trano akory no dorana manjary vary ny fako a, ny maha mpanana fako de zao, ny fako raha dorana tsy hoe miledaleda le afo fa le setroka no tena grave, zay ny indro kely amin'le izy, fa io moa zany tsika zao efa nahazo camion tany amin'ny japonais a, le naseho an-dRajoelina tery Mahamasina iny moa de tsy hita zay nalehan'ireny camion ireny, efa nahazo tany amin'ny japonais tsika io a. Dia ho hita eo izay paikandreo. Raha misy ny tondra-drano satria ny aretina efa tena be dia be a, ireny bidon le entinareo maka rano ireny no atambatra fotsiny ange dia efa torana dia efa mahavita afaka mikorisa amin'ireny any anaty rano e, ny ambony rano. Fa ho hitantsika eo moa izany. Izay ny amin'ny resaka fako moa izany fa dia tazomy, tazomy ny hafatro izay a. Ny firaisankinantsika dia ny fifampitokisantsika dia ny firaisan-tsainantsika. Njorjia. Zay no entintsika mandresy. Zay raha fa dia za tsy niresaka an'i Comore an, tsy pas la peine miresaka an'i Comore an, satria tsy mitovy, tsy mitovy le feeling. Fa dia zay raha fa dia amin'ny manaraka daholo. Salut.